Miarahaba tompokolahy, finaritra tompokovavy. Ankafaliana hatrany no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka indray. Ao anatin'izay ary dia ho maina tanteraka ny atmosfera ho an'ny 3 andro manaraka. Dikan'izay izany dia saika hita taratra ny masoandro mibaliaka ho an'ny faritra maro manerana ny nosy. Fa na izany ary dia angatsiaka hatrany aloha hanao maripanan'ny volon'andro ririnina ny andro. Jerentsika amin'ny antsipiriany na izany ary izay toetry ny andro izay ho an'ny rahampitso maraina dia ny andian-javona mitsitokotoko no hisy ho an'ny faritra maro saika manerana ny nosy. Misy orana miatoato kosa raha aty amin'ny morontsiraky ny Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo. Aorian'izay izany dia masoandro mibaliaka no tena ipan-toerana. Tolakandro kosa indray dia raha aty amin'ny manodidina ny Sava sy Ambatosoa sy Analanjirofo aloha dia tsy ho tapaka hatrany izay orana manify somary miatoato izay, fa ny ankoatr'izay dia masoandro mibaliaka no tena miban-toerana. Orana tandrifin-drahona kely no miserana aty amin'ny morontsiraky ny Sofia sy ilany andrefan'ny ilany atsinanan'ny Boeny aty ny alina. Raha ny tombatombana ho an'ny maripana kosa indray dia hanodidina ny 21 ka hatramin'ny 23 degré celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. Mangatsiatsiaka ny maraina indrindra fa any Vakinankaratra any satria dia ho tafidina hatramin'ny 4 degré celsius ny maripana ny maraina. Morontsiraka atsinanana moa manodidina ny 28 degré celsius ny mafana indrindra, morontsiraka andrefana kosa 32 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Any Maevatanàna ny mafana indrindra raha ho an'ny alahady dia 34 degré celsius. Toetsika ho amin'ny tontolo andron'ny alatsinainy hatrany ny toetry ny andro dia masoandro mibaliaka no tena ibohan-toerana araka ny hitantsika amin'ny sary. Tandrifin-drahona kely miserana ny maraina no hitantsika aty amin'ny manodididina ny farany avaratry ny faritra atsinanana sy aty Analanjirofo aty. Raha ny maripana vao vinavina ho an'ny alatsinainy dia hanodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degré celsius mafana indrindra aty amin'ny afovoan-tany. Mafana izany ny atoandro, ny maraina no somary mangatsiatsiaka indrindra moa fa aty manodididina ny Vakinankaratra aty. Morontsiraka atsinanana dia hanodidina ny 28 ka hatramin'ny 29 degré celsius ny mafana indrindra. Morontsiraka andrefana kosa 31 degré celsius. Raha manerana ny nosy no jerena aloha dia any Antsohihy sy Antsiranana no tena mafana indrindra ny tolakandro 35 degré celsius. Amarantsika ny toetry ny andro dia ny talata dia mbola ho maina hatrany amin'ny ankapobeny ny andro, ny andian-javona vao maraina dia ho tazana hatrany aty amin'ny afovoan-tany sy tapany atsimon'ny nosy. Raha ny maripana kosa dia angatsiatsiaka hatrany ny vao maraina izany aty amin'ny afovoan-tany iny, 6 degré celsius any Vakinankaratra any, aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia 29 degré celsius ny mafana indrindra, morontsiraka andrefana kosa dia mihoatra ny 29 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Maevatanàna sy Antsohihy no mafana indrindra raha ho an'ny talata 35 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasa anao moa amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.